Sabata fito amroapolo Jolay 2024 voarakitra eo amin'ny tantara ny Fédération Madagascar voany. Ambohi-piona ny mpino Adventiste avy eto Antananarivo ny gradin fatelo Vatolampy Mampiray tetsy Soamanandrariny. Rakotra olona ny toerana rehetra, marobe ihany koa ny vahiny nasaina tonga nanotrona ny batisan'ireo olona nyisa 300 mahery. Teny anoloana no nipetraka izy ireo niandry ny fotoana ny dirany tao anatin'ny ranon'ny batisa. Nizara ho antokony anankiroa ireo pastora voalamina tamin'ny fanatanterahana ny batisa. Samy nifarimbona ny rehetra sady nahafantatra ireo olony avy miandry ny toromarika, avy eo manatanteraka ny fandroboana anaty rano ireo olona manolo-tena. Nitarika ny fotoana kosa ny mpitantanasa avy eo amin'ny Ocean Indian sy ny avy eto amin'ny Fédération Madagascar voany ary ho talena départementa toy ny fitantanam-pianarana kristiana sy ny fifandraisana. Teo ihany koa ny vahiny avy any Dilambato, ny pastora Ratsaka Sotra Paul sy Moïse zanany. N'Andriamanitra fa tanteraka tamin'ity sabata tia ny ataontsika hoe santatry ny fankalazana ny amin'ny vokatry ny ezaka fitolena izay notanterahana teto Antananarivo zany tamin'ity taona ity, izay mifantoka amin'ilay lohahevitra hoe fanantenana ho an'ny Antananarivo nanomboka tamin'ny volana janoary. Dia tamin'ity sabata ity zany no ataontsika hoe fijinjana santatra ary any amin'ny isam-piangonana dia mbola mitoy ny fijinjana ny batisa izay inona fa betsaka lavitra noho ny natao teto no vita amin'izay fotoana izay. Isaon'Andriamanitra fa tena nafinaritra amin'ny fotoana tsara ny andro ary betsaka inkoa ireo olona izay tonga nanatrika izao fotoana izao. Somebiseby ny rehetra ka tsy natao ambany zavatra ny fiomanana ny alohan'ny fanombohana ny fotoana tamin'io maraina io teny amin'ny gradin. Remercions le Seigneur pour cette semaine de décision. Dieu a dirigé les choses malgré le froid, malgré la température. Beaucoup d'invités sont venus assister à cette semaine de décision et beaucoup aussi ont pris la décision de donner leur cœur à Jésus. Donc ce matin, ça n'a été qu'un échantillon de ceux qui vont se donner davantage à Jésus dans les semaines qui vont venir, et nous louons le Seigneur pour cela. Certes, le travail continue, car nous savons que le diable ne va pas rester les bras croisés, mais nous savons aussi, d'autre part, que Jésus a remporté la victoire et que cette victoire est aussi la nôtre. Comme nous avons entendu ce matin, il ne veut que personne reste derrière, mais que tous puissent être sauvés. Et cela dépendra de chacun de nous, de notre implication et de notre dévouement dans la grande commission qui nous a été confiée. Donc nous louons le Seigneur pour cela et nous continuons le travail, nous redoublons d'efforts pour que le travail soit accompli et que Jésus revienne très bientôt. Ni pastora Moïse Ratsaka Sotra no nitondra ny tenin'Andriamanitra tamin'io maraina io. Nandray anjara tamin'ny herinandron'ny fanapahan-kevitra ihany koa ny tenany amin'ny mahampitory filazantsara azy. Well, the Lord really worked here today. Niasa tokoa Andriamanitra tamin'ity androany ity amin'ny fomba manokana. People came in the thousands. Tena narivo ny mety analy mihitsy aza ny olona tonga. And you could see that the Holy Spirit was here. Tena tsapa mihitsy ny fanatrehany fanan'Andriamanitra. Hundreds of people gave their life to Jesus today. Lanjatony no nanolotra ny tenan'izy ireo tamin'ny batisa. So we were blessed. Ary tena nandray fitahina isika. Tao ambohijana masoandro itosy izy no nitory filazantsara tahaka izao ny fahitany ny fahalianan'ny malagasy amin'ny tenin'Andriamanitra. Well, they really loved the Bible. Tena tia ny Baiboly tokoa izy ireo. They love to learn about Jesus. Mahafinaritra azy ireo izany hoe mianatra ny amin'ny Jesosy. And the members too are very faithful. Ary ireo membre ny fiangonana dia tena mahatoky. And we praise the Lord for that. Ary deran'Andriamanitra isika ny amin'izany. Nahafaly ny pastora Ratsaka Sotra Paul ny fotoana nataony sabotsy 7 amby 20 Jolay teo. Voalohany indrindra aloha misaotra an'Andriamanitra isika satria
hita tokoa ny fidirany antsetra tamin'ny fomba manokatra tamin'ny fomba maro tamin'ity fivoriana androany ity. Voalohany indrindra aloha tamin'ny fanatrehany membre Antananarivo sy ny manodidina sy ireo ihany koa ireo olona izay efa tapa-kevitra hanolotena ho an'Andriamanitra BDB nifanizina mihitsy eto amin'ny gradin 3 tamin'ity androany ity nitotohatra feno tany amin'ny toerana rehetra tany niditrantsehatra Andriamanitra ary isaorana ny pasteur sy ny olona tamin'ny fanentanana sy ny membre rehetra tamin'izany zay ray zay. Manaraka an'izany koa ny toetrandro izay azo lazaina fa namirifiry ihany tao kanefa dia nazava ny lanitra manga ary nafana ihany koa niditrantsehatra tamin'izany Andriamanitra ary tao ireo izay natao batisa azo lazaina hoe ataontsika hoe santatra am-bavarano ihany zany fa BDB Anarivo ny mbola atao batisa amin'ny afaka herinandro zao mandritra ny volana oy iny sy ny manaraka BDB nisy moa ny antso izay natao ary Anarivony no namaly zany antso izany koa isaorana Andriamanitra noho ny amin'ny fidirany antsetra. Izany hoe zany ratsorina dia nitahin'Andriamanitra tamin'ny fomba manokana isika ny fandraisana anjara ny feo telo arivo ny ireo mpihira maro isan-karazany ny mpandray anjara ny toritenin'ny ankizy tena nanokana mihitsy dia raina ny tompo satria manana nanome antsika tokoa ny fahasoavana izy ny tompo ane omba antsika rehetra ary mitoy ny asa mitoy mandrakariva ny asa ka dia mbola entanina antsika rehetra mbola anoy an'izany rehetra izany. Toy izao kosa ny sary maneho ny fisotry ny batisa. Mandalo avuku o ararauti ni andro anavansu ni elinane ire wantula sifanta chao sense Nanao ny asany ihany koa ny mpiasan'ny radio Oasis nampita ny etsika tetsy somanandrariny. Tena fala satria nandray azy Jesosy natonga natao batisa dia nianara fahotako nianara fahotana Jesosy. Tena fala satria tahiny Jesosy dia nesoriny dia fahotana nanao conférence dia nafinaritra ny conférence efa elaela ihany. Rasana nirina Ivete tena faly satria nandray ny fanasana amin'ny Kristy. Sinapanina vele mangatsika vele tao amin'ny antso. Sinapanina misy. Ahoana ny dingana manaraka rena zao fiainana? Tena fanafo amin'ny fanaran'Andriamanitra ka. Zala Vernaby. Afaiza anao? Avany Votena Manakara. Afaiza? Manakara. Ahoana ny tonga natao batisa va? Tonga atao batisa satria voana tena radian'i Jesosy dia tonga nanolo tena ny tenako mba hanaraka an'i Jesosy. Ahoana ny fifaliana? Tena faly mihitsy, tena faly be mihitsy. Maro be natao batisa androany manao ahoana ny fientanetana sy ny sisa tamin'izany hoe miaraka amin'ny olona be dia be ny fanaovana batisa anao. Tena mahafinaritra be le miaraka amin'ny rehetrarehetra fa za moa fa vita dia isaoran'Andriamanitra tamin'ny navitanany batisa. Nemiany ianarako. Afaiza Nemiasa? Avy any Fiangonana Mandrisesa.
Ninon Jesosy Kristy dia natao batisa. Faly tsy haiko ny maneho anazy fa faly be. Faly be. Ahoana fahitanao an'ilay hoe bolona be dia be ny natao batisa taminao androany misnebiseby daholo nanao fahitana an'izay? Nafinaritra satria zay vao nahita an'izany hoe olona be da be zay eraky ny FMC natao batisa niaraka taminy. Tena nafinaritra satria nisy dingana maromaro natao zay vao tonga zay vao tanteraka zao batisa lehibe zao ary mbola tsiry zareo ihany fa mbola misy fanampiny fa miandry.